Jehovah Andriamanitsika niteny tamintsika tany Horeba ka nanao hoe, Aoka izay ny toeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Avereno. Aoka izay ny toeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Avereno tsara. Aoka izay ny toeranareo amin'ity tendrombohitra ity. Avereno mafy. Aoka izay ny toeranareo amin'ity. Tohizantsika. Mihodina ianareo. Mianaka mankanesa amin'ny tany havoana aoriana sy. Any amin'izay rehetra ao akaikiny, dia any amin'ny tany hay sy ny tany havoana, sy ny tany lemaka amoron-tsiraka, sy ny tany atsimo, sy ny amoron-dranomasina, dia any amin'ny tanin'ny Kananita sy any Libanona ka hatrany amin'ny ony lehibe, dia ny ony Eofrata. Aoka izay hozy ny nitoeranareo teto amin'ity tendrombohitra ity. Ny nijanonanareo teto an-tany masaja foana aoka izay. Mihodinareo any Antsararano ozy, mankanesa any Antanamboasatema, mandehana any Paris Ingidro, mandehana any Mahavoky Atsimo, Mahavoky Avaratra, Ambondrona, any Andofijo, any Antsararivotra, any Maroala, fenoy fiangonana ny any ozy izy. Aoka izay no nitoeranareo teto. Maro aminareo ny avadika pasitera ato ho ato. Aleloia. Sady manao ny asanao ihany ianao no manao pasitera. Amen. Tenenina amin'izany namanao azafady. Sady manao ny asanao sady manao pasitera. Ya ya. Maro aminareo ireo ange no efa tenenin'ny olona pasitera any am-piasana sy any amin'ny fiaraha-monina any. Avance papa. Atsangano daholo ny tanana. Nefa ny ato dia antsoin'ny olona tenenin'ny olona pasitera ary pasitera ny fiantson'ny olona anao. Ataovy ambony tsara ny tanana. Ato misy maromaro ato. Ireo pasitera daholo. Ataovy ambony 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 tsara ny Diro lalina papa. Ay, ampidino ny tanana. Hanao asan'ny pasitera ianareo. Amen. Aoka izay no Aoka izay ilay nahitako an'io fanahin'ny voninahitra io teo amin'ilay nahitako azy aho fa mila mitombo ianareo hozy izy. Ya. Mila miha lehibe ianareo. Amen. Mila miha matanjaka ianareo. Amen. Mila miha mahery ianareo. Mila Amen. miha mafy ianareo. Zany. Amen. Idiro ka ho lovao ny tany izay efa nianianan'i Jehovah tamin'ny razanareo, Abrahama sy Isaka ary Jakoba, homena azy sy ny taranany mandimby azy. Ary niteny taminareo tamin'izany andro izany Isidore ka nanao hoe, Tsy zakako izaho irery no hitondra anareo. Haleloia. Jehovah Andriamanitrareo fa nahamaro anareo. Amen. Ary indro efa maro toy ny kintana eny amin'ny lanitra ianareo izao. Amen. Jehovah Andriamanitry ny razanareo anie hampitombo anareo ho avo torak'izao ka hitahanareo araka izay efa nolazainy taminareo. Henoy tsara izay zavatra anankiroa izay. Jehovah Andriamanitra. Ah, azafady. Oui, bonjour révérend. Ah oui. Oh, bonjour. Oui, ça va bien.